Afalina ny rabananao tokatrano manaraka televizionna malagasy amin'ity voalohan'ny volana may 2024 ity ao anatin'ny mety tetry ny andro. Raha mikasika ny mandrafitra ny mety tetry ny androsika araka ny sary avy amin'ny zanabolana dia mbola mibantoerana trany ny alizay zany hoe somary mangatsika kokoa ny andro raha hoan'iny ilana tsinanan'ny nosy mantoliny sy ny ilana tsinanan'ny ampovoany tany dia tokony ampiasa fanamina fanaraka amin'izay ny rehetrarehetra. Mikasika ny an-dranomasina kosa dia somary matanatanjaka ny onja vokatry ny alin-drano avy aty atsinanana amin'ny atsinanan'ny nosy manontolo iny ka tokony hitandrina hatrany ny mpampiasan'ny ranomasina sy ny mpiandrika. Raha ny toetrandrosika ho an'ny rapisy maraina kosa no jerena dia amin'iny fatra amin'ny antala iny analanjorofo mahazo ny tsimatsinanana sy taolanaro iny no somary ahitana orana malefaka toraka izany koa ny faritra atsinanana. Raha hoan'ny aloatra mangory kosa dia somary andrahoana ny andro amin'ny akapobeany sy ny ilanasana ampovoany tany izay mbola ahitana herika indraindray. Amin'ny tapany atsimon'ny nosy kosa dia somary ahitana andianjoavina ny vao maraina raha toka maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny tolakandro dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha hoan'iny faritra amin'iny Befandriana Avaratra mahazo ny Maroantsetra iny mbola ahitana orana malefaka ihany koa ny faritra Vadovavy Fitovinany Atsimatsinanana ny ilana atsinanan'ny Amorimany Vakinakaratra Otomatsiatra Iorombe iny. Mikasika ny toetry ny andro raha hoan'ny faritra aloatra mangory kosa dia somary mandrandrahona ny andro arahana orana malefaka izany raha ny alina. Mbola ahitana andrahona kosa ny andro raha hoan'ny faritra Naramanga arahana herika raha ny alina ihany koa. Dia mikasika ny toetry ny andro raha hoan'ny tapany atsimon'ny nosy manontolo iny dia ibalika ny masoandro omaina kosa raha hoan'ny faritra sisa. Dia mikasika ny maripana voavinavina kosa dia 10 degré celsius ny ambany indrindra Vakinakaratra manodidina ny 10 ka hatramin'ny 14 raha hoan'ny faritra ampovoany tany 20 ka hatramin'ny 12 kosa raha hoany amin'ny morotsiraka rehetrarehetra. 5 kosa ny maripana ambondrindra voavinavina tany Antsohina no ahitana izany manodididina ny 20 ka hatramin'ny 20 eo raha ny maripana ho aty amin'ny faritra ampovoany tany raha toka 20 ka hatramin'ny 30 any amin'ny morotsiraka rehetrarehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanan-dehibe ivelan'ny Madagasikara moa ianao dia maina amin'ny ankapobeny izany hoe ifandimby ny rahona sy ny masoandro raha hoan'ny Paris, Milan, Nairobi, Bangkok ibalika tanteraka kosa ny masoandro raha hoan'ny Johannesburg. Mikasika ny toetrandro ho an'ny nosy manodidina ny Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifin-drahona mety arankotroka avokoa i Maurice, Comore ary Seychelles. Andrahona kosa ny andro raha hoan'ny La Réunion. Dia izay indray no azo atolotra anao tamin'ity anio ity fa manasanao hatrany amin'ny manaraka indray veloma to.